Mora prix mpivarotra fitaovam-pianarana amin'ny vidin'entana tena mora manoloana ny Eglizy Katolika Mahabibo sy eo amin'ny hôtel Madame Chabot manolotra ho anao. Ny lohatenim-baovao mbola vitsy ireo kandida mametraka ny petadrindrina amin'ireo fitoerana voatokana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mandritra ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Ny ako ny GMJ Mada andiany fasivy eto Mahajanga androany zoma 12 ny volana oktobra no 3 andro voalohany farany anaovana katesizy ho an'ny GMJ Mada izay tanterahana eto Mahajanga. Nisokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny foara boeny mionjo ho an'ny faritra boeny. Ny tontolo ny teknôlôjia kosa omena connexion maimaim-pona any mpivahiny eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka eny amin'ny postra malagasy no ahitana izany amin'ny alalan'ny Tikobus. Ireo no santonam-baovao arahinao mandritra ny fotoana ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Anise Rasy Mandimby. Ampanajana no anasanantsika anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay amin'ny ity antoandro ny zoma 12 ny volana oktobra 20 sy 20 ity. Aterina ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy. Vaovao any resaka fifidianana no entintsika anomboana ny fotoana amin'izao antoandro izao. Mbola vitsy ireo kandida izay mampiasa ny takelaka izay miisa 4 natokana ametahana ny sary sy ny misy ny anaran'ireo kandida miisa 4 eto Madagasikara kandida ho filoham-pirenena amin'ny ity fifidianana 20 sy 20 ity raha ny zavatra hitan'ny mpanao gazety eny amin'ireo takelaka ireo. Mbola kandida vitsy anisa no nametaka n'izany sariny eny amin'izany takelaka izany atreto. Raha ny zava-misy anefa dia efa hatramin'ny alatsinainy ny 9 ny volana oktobra teo no efa vonona avokoa ny fitaovana rehetra ho an'ny eo anivony seny mikasika n'ireny takelaka ireny. Judith Rakotorvao. Samy manana anjara toerany amin'ity takelaka fametahana afisy ity ny kandida miisa 4 ilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena. Tsy misy sarany ny fametahana afisy eto ary samy manana ray metatra sy 20 avy. Toerana 4 no ahitana azy ity raha eto Mahajanga. Dia misy toerana 4 nasiana ny panneau d'affichage, izany hoe toerana tsy andoavam-bola fa panneau officiel ho an'ireo kandida ilatsaka ho filoham-pirenena. Ny ahitana an'izay misy eto Ambovoalanana eto akaikin'ny préfecture Mahajanga, misy eo Fiofio, misy eo amin'ny Charles Renel, misy eo Tsaramandroso, misy eo Ambourvy amin'ny croisement Zam Hotel, dia misy any Tanmalandy amin'ny Sokema akaikin'ny Jovela. Zay zany ny toerana 4 misy le panneau d'affichage. Ny Tsaramariana samy manana 1m20 x 1m20 tsirairay avy ireo kandida ireo. Ny araka ny lalàna moa dia tsy azo atao intsony mametraka affichage rehefa tapitra ny fotoana fampelezan-kevitra, izany hoe amin'ny 15 volana novambra amin'ny 23h59 zany dia tsy azo atao intsony mametaka izay. Tsaramariana ihany koa indrindrindrindra fa ireto toerana ireto dia tsy azo ametrahana affichage électoral. Voalaza ny 17 amin'ny didim-panjakana laharana fa 470 senzato 7 amby tsipika 470 amby eninjato dia ny fefy nandrindriny toeram-panjakana rehetra
ny eny amin'ny toeram-pivavahana na ny atao hoe édifice culturel et culturel eny amin'ny misy ny atao hoe monument naturel na site classé à caractère historique, scientifique, légendaire, pittoresque ary ihany koa eny amin'ny emplacement publicitaire fixe. Ireo rehetra ireo zany no tsy azo ametrahana panneau d'affichage. Mba ialana amin'ny fametahana afisy amin'ny toerana voarara araka izany no nanaovana nyity takelaka maimaim-poana ity. Voarara ny lalàna ihany koa ny fandrovitana afisy eto Madagasikara ary voasazy izay tratra manao izany. Misy tokoa ny sazy ho an'ny olona tratra mandrovitra ny afisha ho an'ny candidat indrindra ho an'ireo izay mipetraka eny amin'ny toerana natokana ho an'izany dia misy ny diga mandalàna izay voarakitra amin'ny lalàna Fehizoro laharana fa 720 tsipika ohatraohatra valo ao amin'ny andininy fa 700. Ao zany no rakitra ny sazy ho an'izay olona tratra mandrovitra ny afishe électorale ary mbola amafisiny izay ny sazy miandry andreo dia izay voarakitra ao anatin'ny code pénal article 465 à 471. Mbola vitsy ny candidat mampiasa ity takelaka hazo ity raha eto Mahajanga raha tao anatin'ny 5 andro nanomboana ny fampelezan-kevitra ho amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena izay. Mbola mitoy ny hetsika GMJ Mada andian'ny fahasivy izay tanterahina eto Mahajanga amin'izao fotoana izao raha eo amin'izay lafin'ny finoana izay no resantsika. Ny farana androany atoandro ny hetsika 3 andro izay nanaovana ny katesise ho an'ny GMJ Mada andian'ny fahasivy izay atao eto Mahajanga. Nandalo teny amin'ny site iray eto an-toerana Judith Rakotovao ny jery ny fizotrany izay katesise izay. Ny fototra tamin'ny loha hevitry ny GMJ Mada andian'ny fahasivy aza matahotra ry Marie fa sitrak'Andriamanitra ianao ny votoaty ny katesise no entiny eveka isaky ny site rehetra eto Mahajanga nandritra ny 3 andro izay ny farana androany zoma 12 oktobra. Miovaova isan'andro ny eveka mitarika ny katesise any amin'ireo site ireo. Ny katesise dia tena fototra mamelona ary anetanana sy andalinana ny finoan'ny tanora mandritra ny fionambe mandritra ny 3 andro farafahakeliny zany dia io no atao hoe entina mapita ny lohahevitra tiana hampitaina amin'ny tanora tamin'ity GMJ ty moa zany dia ny hoe aza matahotra ry Marie fa sitrak'Andriamanitra ianao dia io targetra na fotokevitra nanetana an'ity GMJ ty no halalin'ny eveka ary ampitaina amin'ny alalan'ny dinidinika conférence mba hahafahan'ny tanora mandalina ny finoany, hahafahan'ny tanora miaina bebe koa ny izay hoe fahatsarana amin'ny fahatanorana ary indrindra ihany koa hanampy azy ireo hanomana ny hoavy handraisan'izy ireo adidy eo amin'ny sehitry ny eglizy, sehitry ny firenena ary any amin'ny fiarahamonina misy azy ireo isan'andro isan'andro. Liana amin'ny fampianarana ataony eveka ny mpivahiny fototra iorenan'ny finoana katolika raha teo izany hoy izy ireo. Fahitako ny katesise aloha dia milamina tsara manazava tsara ny eveka dia en plus izay moa mbola misy animation koa ataony avy amin'ny isaka diocese tena misy zavatra azo raisina tsara mihitsy ka. Le tena netinetiny taminaka aloha zao le lohahevitra ny GMJ mihitsy le hoe aza matahotra ry Marie fa sitsak'Andriamanitra ianao. Le izy loha mahafinaritra sady azahoana fananarana zavatra tokony atao sy ohatr' izany. Azahoana impanava vao zany le izy dia mahafinaritra. Mety aminay aloha le izy ilainay mihitsy aloha le izy amin'izao. Amin'ny ankapobeny tsara le izy satria ny tanora rehetrarehetra mihitsy ny voakasika ao anatin'le izy dia
raha rehetrarehetra zany dia afaka ahitana zavatra be dia be alalana zavatra fampianarana ohatry zany. Ny katesizy ampianarany eveka zany dia resaka mampianatra tena amin'ny tanora rehetra izy ary fahalalana momba ny atsin'Andriamanitra. Dia mahafinaritra eveka mifandimby misesisesy mandritra ny somenina avy zao aveka raindray. Lohahevitry ny katesizy tamin'ny alarobia teny hoe fankahirezan'Andriamanitra ho an'izay antsoiny. Ny alakamisy tanora andry ny fianakaviana ary anio zoma aza matahotra ry Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao, tsara ny fahatanorana. Ny GMJ Mada andian'ny fahasivy roapolo taona théorine indray vao nisy zany hetsika GMJ Mada tanterahina teto amin'ny tanànany Mahajanga. Raha tsy aivina dia ny andiany voalohany ny GMJ tamin'ny taona 1870 dia ny tanànany Mahajanga no nandray azy. Andiany voalohany tamin'izany diocèse 8 no nanokatra ity GMJ ity. Amin'ny alahady faefatra ambin'ny folo ny volana oktobra izao no amaranana ny GMJ Mada andiany fahasivy zay tanterahina eto Mahajanga ary mbola mitoy zany amin'izao fotoana izao aloha. Zay ny mikasika an'iny fa ivadika atsika eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa indray ny omaly alakamisy 1 oktobra hatramin'ny alahady faefatra ambin'ny folo ny volana oktobra no anaovana ny hetsika foara ekonomika Boeny Mionjo miditra amin'ny andiany fahadimy isika amin'izao fotoana izao. Carnaval lehibe namakivaky ny tanànany Mahajanga no nanomboana izany omaly niainga avy teny amin'ny jardin kela ary ny farana teny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga ity foara ekonomika Boeny Mionjo ity carnaval zay no tanterahana manodidina ny 20 mahery eo ny trano eva zay ampiratina nireo vokatra ao anatin'izany foara izany. Miompana betsaka amin'ny fifanankalozan'ny tantsaha sy ireo mpandraraha ara-barotra ny foara ekonomika Boeny Mionjo andiany fahadimy zay nanomboka ny alakamisy fa 1 volana oktobra ka ifarana ny 14 volana oktobra ho avy izao eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga manoloana ny tranobe ny varotra. Ny tanjona amin'ity andiany fahadimy ity dia ny fampiroboroboana sy fametrana ny fototra ifarany toekarena ho an'ny farotra Boeny. Ny tanjona ankapobeny amin'ny foara Boeny Mionjo moa dia ny fampiroboroboana sy fametrahana ny fototra ifaharany toekarena ny farotra. Mahavelom-bolo tokoa ny vokatra azo tamin'ny andiany faefatra lasa teo satria tratra ny tanjona tamin'izany ka indro isika miatrika sahady ny andiany fahadimy. Izao andiany fahadimy izao kosa iombana bebe kokoa amin'ny fifanankalozan'ny mpandraraha ara-toekarena sy ny tantsaha arak'izao lohahevitra ny hoe ny tantsaha mpamokatra sy ny mpandraraha miaraka ho an'ny fampandrosoana. Harembe ho antsika malagasy tokoa ny vokatry ny tantsaha sy ny vokatra natoraly manerana ny farotra ka sehatra tahak'izao no tsara hanehoana an'izany. Fantatsika tsara fa ny ankamaroan'ny mponina aty amin'ny farotra dia mipetraka any ambanivohitra avokoa. Ireo no saika mamelona isika mponina aty andrenivohitra amin'ny alalan'ny fambolena izany, fiompiana, fanjonoana, fitrandrana ala, fitrandrana arenan-kibony tany sy ny sisa sy ny sisa. Manodidina ny 20 mahery ny trano eva ampiratina ireo vokatra amin'ity foara ity izay ahitana soloteny avy amin'ireo distrika maro samihafa ato anatin'ny farotra Boeny. Eny fa atrany ivelany ary tonga nanome voninahitra ny fanokafana teto ny solotena-panjakana misy ato anatin'ny farotra Boeny sy ny avy any amin'ny Fohibe. Carnaval lehibe niainga teny amin'ny jardin kela ka ny farana teny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga no nanokafana ny hetsika rehetra.
zay ny ako ny fanokafana ny foire économique boeny mionjo andiany fahadimy zay tanterahina eto Mahajanga amin'izao fotoana izao nanomboka ho Malomo ary mifarana amin'ny faefatra ambin'ny folo ny volana Oktobra ho avy izao ity foire économique boeny mionjo andiany fahadimy ity fa mbola mifandraika amizay ihany eo amin'ny lafiny fambolena nanararoatra ny tafa tamin'ireo tantsaha avy amin'ny distrikany Mampikony iny ny mpanao gazety nandritry nyty etsika foire économique boeny mionjo ity fa indrindra ireo tantsaha zay mamboly lojy no tafaresaka tamin'ny mpanao gazety nambaran'ireto tantsaha ireto fa misy edraolana ry zareo am'izao fotoana izao isan'izany ny resaka aintany ny resaka bibikely zay mihinana anireo avoly ireo manao antsoava ny tompona ndraiky mpanjakany ihany koa ireo tantsaha ireo mba hitady vaolana isoroana an'izay satria dia miteraka fatiantoka ary miteraka fienany vokatra lojy blakaiza ny fisian'ireo haintany sy ny resaka bibikely mihinana voly arahantsika ny fanazavana ny ena ny famokarana blakaiza na ny lojy tao amin'ny distrika ny Mampikony tamin'ity taom-pamokarana ity raha ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo mpamokatra avy any an-toerany raha ny jeritodika ihany koa tamin'ny taondasa tato anatin'ny faritry boeny mahatratra hatrany amin'ny 4,4 taona ny vokatra lojy ka nisy tamin'ireny no naondrana tany ivelany ny vokatra lojy ny toerana misy anay isan-taona izy mamokatra fa tamin'ity ny andanja ny famokaranay vokatra ny biby ary ny vidiny koa de niena tamin'ny taondasa izy mazaka 5,000 ny gony ray 2 farany ambany fa tamin'ity izy de nidina any amin'ny 2,1 tamin'ny lasa zay de mahazo ny 1 hektara de mahazo 4 tonnes farany ambany 3 tonnes fa tamin'ity de antsasany no napiakariny 1 hektara antsasany azo tamin'ny herintaona no azo tamin'ity ny problema anay tamin'ity de ny aintany de ny biby tsisy mihitsy fa zany mampangetaheta zay tantsaha de mila fanampiana avy aminareo fanjakana fa mahatsiaro sahirana izay olana ho an'ireo tantsaha ny aintany sy ny bibikely zay mihinana ny voly eny an-tsaha ka andrasan'ireo tantsaha ny fanampiny avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana izay miay azy ireo misy ny filazana zay ovakina amitsika aloha atao anatin'izao fotoa ny fampalalam-baovao izao mitady vendeuse efa zadrara eo amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 70 taona atsoiny Laratarby 032 07 763 67 na ny 034 79 137 72 na manatona mivantana ao Mangarivotra mivarotra Occasion de France akaikin'i Jesosy Mamonjy iverenantsika kely ny resaka fambolena mifandraika amin'izay vaovao izay dia nisy ny tafa nataony lehibe ny faritry boeny tamin'ny mpanao gazety ihany koa nandritry nyty etsika foire économique boeny mionjo andiany fahadimy ity zay tanterahina eto amitsika eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga eny akaiky ny chambre de commerce et de l'industrie no anatanterahana izany ny tafa tamin'ny mpanao gazety lehibe ny faritry boeny ny fahitany zavamisy sy ny olana sedrainy ireo tantsaha ireo zay misy fifandraisana amin'ny resaka politika eto Madagasikara izy ty sakana lehibe tsy afany ny tantsaha mamokatra ampitoniny ny adila politika zay misy eto amitsika ka atahorana hiteraka korontana manoloana izao fanaovana fampelezaka hevitra izao dia miantso fitoniny ho an'ireo mpanao politika rehetra ny lehibe ny faritry boeny Saïd Ahmad Jafar dia mamela ay anareo hitodika amin'ireo mpanao politika amin'izao valinandro ny fampelezan-kevitra izao ka haneho eto anatrian'izy ireo izao vetsovetso manaraka izao zany ny afatra ho an'izy ireo anisan'ny sakana lehibe ho an'ny fampandrosoana ny tsy hahafany tantsaha mamokatra ampitoniny sy ny fandraharana miroborobo ho an'ny Madagasikara sy ny faritra ny tsy fitonina ara-politika sy ny fanakorontanana ny saim-bahoaka manampitrotraka amin'izany ihany koa ho an'ny faritra boeny manokana ny fidanga ny vidin'ny herinaratra hany ka
mampiembotra ny mpampiasa vola izany. Mila fitonina ny vahoaka malagasy, indrindra ny tantsaha malagasy, ary mila filaminana ihany koa ireo tantsaha sy ny mpandraharaha. Izay ny afatra tiako ampitaina amin'ireo mpanapolitika tompoko. Isan'ny miantoka ny toekareny Madagasikara ny tantsaha satria miantoka any amin'ny 90 isanjaton'ny malagasy dia tantsaha avokoa. Zay ny mikasika ny resaka fambolena averatsika eo ny momba niny tontolo ny fambolena iny fa iverina tsika ny lafin'ny fifidianana zay vaovao ifantoany maro amin'izao fotoana izao eto Madagasikara zay tontolo ny fifidianana izay mitohy hatrany ny fampiofanana omeny CENI ankehitriny dia mampiofana nireo rantsa mangaika ny CENI zay ampiofana nireo membre ny bureau de vote ndray atsoatsy ny tompon'andraikitry ny CENI amin'izao fotoana izao mitety zany hoe ireo district enina zay misy ato amin'ny fatriboeny dia ahazo an'ity fiofanana avy amin'ny CENI ity avokoa ireo rantsa mangaika rehetra efa nanatanteraka izany ny district ny Marvoay ny district ny Ambatoboeny tamin'ny herinandro lasa teo amin'ny herinandro diavintsika ity nisy ny fampiofanana nireo mpampiofana ho an'ny district ny Mahajanga voalohany ny district ny Mahajanga faharoa ihany koa zay ao anatiny miatrika izany ho avy amin'ny herinandro ambony ny fampiofanana ny ratsa mangaika ny CENI avy ao amin'ny district ny Soalala district ny Mitsinjo rahatsika ny fanazavana mikasika izay mahazo fiofanana mikasika ny raharaham-pifidianana ny rantsa mangaika ny CENI ao amin'ny district ny Mahajanga faharoa nanomboka ny alakamisy fa 12 ny volana oktobra izany ary mifarana ny zoma fa 12 ny volana oktobra ao amin'ny efitrano malalaka efitrano fivoriana eny amin'ny bloc administratif no anatanterahana ny fiofanana ka ireo tompona andraikitry ny CENI no mampiofana azy ireo amin'izany fampiofanana ho an'resaka fifidianana efa anatiny atao hoe formation deuxième cascade tsika zao fampiofana zany ho an'ireo ratsa mangaika ny CENI eny anivon'ny district sy ny commune ary izy ireo dia hofana mahakasika an'izay raharaham-pifidianana izay ary natao koa izy ireo hampiofana hampita an'izay fampiofana izay any amin'ny membre ny bureau de vote ny rantsa mangaika ny CENI amin'ny district rehetra ato amin'ny faritra Boeny no ampiofanana efa vita tamin'ny herinandro lasa teo ohatra ny any district ny Ambatoboeny sy ny district ny Marvoay ary mitohy amin'ny district ny Mahajanga voalohany sy faharoa izany amin'ny ity herinandro diavintsika ity amin'ny herinandro avy io ndray miditra manatanteraka ny azy ny district ny Soalala sy ny district ny Mitsinjo raha ny fanazavana trany vaovao eo amin'ny resaka teknolojia kosa indray dia misy ny fanomezana connexion wifi maimaim-pona ho an'ireo mpizaika zay mandalo eto Mahajanga sy ireo mpiala sasatra mitsidika n'ity tanànany Mahajanga ity amin'izao fotoana izao zay karakaraina avy ao anivon'ny ministera ny posta sy ny fifandraisan-davitra io lay antsoina hoe Tikbus na ilay fiarakodia misy an'izany connexion wifi maimaim-pona izany tsara ny manamarika fa saika eto Mahajanga avokoa reo Tikbus avy amin'ny faritany amin'izao fotoana izao miatrika an'ity etsika GMJ ity sy ny etsika foara Boeny Mionjo ary miara-miala sasatra ihany koa amin'ireo mpivahiny mandalo eto Mahajanga amin'ny fanolorana ny connexion maimaim-pona arahantsika ny fanazavana Judith Rakotovao tonga eto Mahajanga avokoa ireo Tikbus avy amin'ny faritany dimy hafa eto Madagasikara anampitosika ny fanomezana connexion wifi maimaim-pona amin'ireo etsika GMJ Mada andiany fahasivy sy ny foara ara-toekarena Boeny Mionjo andiany fahadimy atao eto Mahajanga nataon'ny ministeran'ny posta sy ny fifandraisan-davitra ireo anamorana ny fifandraisana sy ahafahana mampita vaovao ara-potoana fiaraha-miasa moa zany nataon'ny ministeran'ny posta sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana anay tao Rakajy Mirindra tsy dia tena hoe tolotra le izy satria tsy ny gratuit daholo ny zavatra rehetra ao anatin'le izy fa plutôt fiaraha-miasa zany hoe service nomenay an'le comité d'organisation GMJ service omenay an zareo service gratuit nomenay an zareo dia fahafahany mampiasa connexion internet na io amin'ny alalan'ny wifi
zany hoe afaka mizo connecté anao manodidina an'le tikbus na ao anatin'le tikbus misy ordinateur ao efa connecté amin'ny internet zay dia misy site zany a misy site maromaro vitsivitsy zay efa ifanarahanay amin'ny comité d'organisation JMJ ametrahanay amin'ireo camion anakienina hitantsika teo ireo. Rehefa etsika lehibe vao miangona amin'ny toerana iray ny tikbus manerana ny faritany eto Madagasikara. Amin'ny andavanandro kosa manampy an'izay etsika ka anaovan'izy ireo fangatahana manokana ny postra malagasy. Tsy manakana mihitsy zay fa izy tonga manatona dia azo atao tsara ny fampiresaka afahana mijery inona no afahana miara-miasa araka ny efa nalazainy monsieur le directeur teo dia isaky ny faritany ihany koa io dia samy manana ny programme andrareo toy ny tety Majunga koa zany zao maka ohatra ny Diego tsika zao dia raha misy olona moa zany manatona manana fikasana amin'izay lafiny numérique zay ihany koa dia azo atao tsara ny mifampiraharaha na resaka conférence io na resaka zay hita hoe mety mahalina n'le tanora indrindraindrindra dia vonona foana zay afaka miara-miasa. Ho an'ny JMJ mada andian'ny fasivy manokana izay atao eto Mahajanga mijanona ny connexion rehetra amin'ny fotoana ny fampianarana sy ny fivavahana. Raha tsika indray ny fanazavana mikasika ny toerana iray na ilaintsotsika hoe publi reportage momba nyty toerana iray ity zay oetiny Aldora kotory lala amintsika. Ny orinasa Baba Plus no mpanoana ofisialy ny foire Boenimionjo andian'ny fadimy amin'ity taona 24 ity. Ny orinasa Baba Plus dia fantatra amin'ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro. Ny tolakandro ny talata faraka amin'ny 10 volana septambra 24 no nampifantarina izany rehetra izany nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety tao amin'ny chambre de commerce et d'industrie eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Mitondra ny fanampanazavana ny tompon'andraikitra avy amin'ny Baobab Plus Andriamatoa Tsiresy. Izahay Baobab Plus filiale ray any Baobab na koa microcrédit taloha dia faly mandray anjara amin'ny foire économique Boenimionjo en tant que mpanoana official. Zava-dehibe aminay ny mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny faritra amin'ny fanomezana jiro angovo any tokantrano tsirairay avy. Zay natonga anay niditra ho mpanoana officialy anyity foire lehibe ity. Ny vokatry Baobab Plus dia angovo manome jiro, manome fitaovana ahitana panneau solaire, lampy, batterie ary koa télé. Mampiavaka ny vokatra Baobab Plus dia afaka alotsy kelikely. Ny tolotra amin'izany alotsy kelikely zany dia ny anarany hoe Easily, zany hoe manao petrabola voalohany ny mpanjifa. Aorian'izay izy mandotsy kelikely rehefa voalohany tanteraka amin'ny vidin'ilay fitaovana dia lasa ny manontolo. Manaraka an'izany misy garantie ny fitaovana ary ny fitaovana dia fitaovana de qualité, zany hoe mateza sy mafy. Nandritra io fampifantarana io dia noentina teto ihany koa ny vokatra zay mampiavaka ny Baobab Plus manokana. Ny miaraka aminazy ny batterie io dia afaka micharge téléphone. Efa misy ny chargeur miaraka amin'ny adapteur mifanaraka amin'ny téléphone ananareo na inona dia téléphone nareo na inona dia téléphone nareo. Efa misy ny fitsatoana zay eo amin'ny batterie. Io batterie io dia misy code mampandefa anazy. Isaky ny mandovola ilay mpanjifa dia andefasa ny Baobab Plus code. Dia iny ampidirina dia mandeha le jiro. Araka izany dia batterie koa dia afaka ataonareo rehefa charge afaka ataonareo tonga dodanty, afaka ataonareo any posy. Zavatra rehetrarehetra ireo dia afaka hoentinareo mandehandeha satria transportable. Raha ohatra nareo mankany amin'ny borosy ohatra ka misy tranonareo tsisy jiro afaka hoentinareo io tsy fixenareo be fotsiny dia mety. Izy dia misy panneau, misy jiro anankitelo dia misy batterie. Ny jiro anankitelo ny anankiroa jiro ohatry ny mahazatra fa rehefa telo dia misy détecteur de mouvement.
Ny batterie koa dia misy radio sady afaka atao veilleuse. Misy 3 mode ihany koa le izy, mode veilleuse, mode moyen, mode turbo. Et à la connecteur, la République convoquée, la Fédération irakienne de football demande une réaction des instances sportives. Du côté de la ministre des Sports évoque un acte isolé qui ne peut pas l'Arabie Saoudite dans un stade de Ain Mounila qui avait provoqué un incident diplomatique avec lui. Les lavalava ohatrany rehefa mazatra antsika ny trano reny ny anatao koa ahandona boribory ana dia fahatelo détecteur de mouvement. Le détecteur de mouvement moa zany dia rehefa misy mandalo dia mirehatra dia apetratsika ilay tokotany reny. Lampe dimy izy miaraka aminazy manazava azy somary ngezangeza. Ty batterie ty no mampirehatra lampe sy mandefa an'ilay télé. Batterie de charge ny panneau solaire ary 4200 hatrany dia tsy mila sinareo masitra, tsy mila entretien, tsy mila ninina fa efa mifanaraka amin'ny teknôlôjia ankehitriny. Manomboka any an-tanimbary faritra Betsiboka any Maivatanana ary miditra aty amin'ny faritra Boeny izay ahitana ny Marovoay, Mitsinjo ary Ambatoboeny dia ahitana vokatra izay vokariny ny Baobab Plus avokoa. Raha ny fandraisana anjara amin'ny foara ekonomika Boeny Mionjo manokana tafiditra amin'ny fampivoarana ny faritra mba hanomezana jiro ny isa tokantrano. Eo koa ny fijerena ny mpiara-miasa ato amin'ny faritra Boeny mba ahafahana mamelatra ny fiara-miasa. Manana trano eva ho azy manokana ny orinasa Baobab Plus amin'ny foara ekonomika Boeny Mionjo io izay ho tanterana ny 1 hatramin'ny 14 volana Oktobra 2024. Tsara ihany koa ny mampafantatra fa manohana ny foara ekonomika Boeny Mionjo andian'ny fahadimy izay atao eto Mahajanga ny Baobab Plus ary ahitana ny trano evan'izy ireo ny eny amin'izany foara ekonomika Boeny Mionjo andian'ny fahadimy izany. Arahantsika manaraka izao indray ny famakina ny filazana. Mitady vendeuse efa zadrara eo amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 70 taona. Atsoiny Laratarby 032 07 763 67 na ny 034 79 137 72 na manatona mivantana ao Mangarivotra mivarotra Occasion de France akaikin'i Jesosy Mamonjy. Vaovao eo amin'ny pejy ny fampianarana fa saingy ny fampianarana ambaratonga ambony. Nanokatra toeram-pianarana vaovao indray ny INSPAM amin'izao fotoana izao efa misokatra ihany koa ny fisoratana anarana eny amin'ny bureau ny INSPAM fokontany Mangarivotra eo akaiky ny tranoben'ny kolontsaina ny Mahajanga no ahitana azy. Mbola mitohy amin'izao fotoana izao nisy fisoratana anarana ho an'ireo anony sampam-piofanana amin'ny paramédicaux ao amin'ny INSPAM. Efa tamin'ny volana Jona no nanomboka izay fisoratana anarana izay ka ho fanomezana fahafampo an'ny rehetra dia notohizana izany. Tao anatin'ny taona maro nosokafan'ny INSPAM dia efa tsara hatrany ny vokatra ary ho hatsaraina hatrany izany araka nambaran'ireo tompon'andraikitra. INSPAM moa dia ivitoeram-pampianarana manofana mpianatra paramédicaux zany infirmier sy sage-femme izay efa taona maromaro zay nijoroany ary efa namoaka promotion betsabetsaka anankiroa. Ny résultat moa tamin'izay efa irantsika malala fa anisany sangany hatrany ny INSPAM eto Mahajanga amin'ny famoahana amin'izay. Ka amin'izao fotoana izao zany dia nanokatra indray zahay filière anankiray anesthésiste, infirmier, infirmière anesthésiste izay efa afaka misoratra anarana amin'izao fotoana izao. Ny INSPAM moa zany dia araka ny fantatsika efa nahazo ny fanjahoan-dalana tamin'ny enseignement supérieur ary mahazo koa ireo fanjahoan-dalana amin'ny fanaovana stage avy amin'ny ministère ny fahasalamana.
de manana fiara-miasa am'ireo hôpitaly ngeza ataony CHU rehetra amin'ny région Boeny sy ny CSB amin'ny ny district sy ny eto Majanga ville. De eto no anetananay anareo tanora izay manana ny mari-pahaizana baccalauréat, ny bac technique moa tsy ao anatin'izay fa ny ankoatran'izay zany dia raisina ato amin'ny SPAM daholo. Ka manasa antsika tanora, marina fa mety mbola tsy mivaly ny bac am'izao fa tsy ho ela de hivoaka zavatra zay, ka mety ho sahirankirina ny tanora amin'ny fitadiavana ny lalaka izorana, ny SPAM de misokatra midanadana ho antsika izay tanora manam-paniriana amin'izany infirmier, sage-femme na anesthésiste zany. Koa efa misokatra ny soratana anarana zany aty aminay amin'ny SPAM akaikin'ny aty amin'ny maison de la culture, face maison de la culture de eo akaikin'ny MTH ny misy anay, koa dia manasa anareo tanora fa tsara de tsara ny fampianarana, ary ny mpampianatra moa de efa zatra raha teo no mampianatra ato aminay. Inona ary no tena mampiavaka ny ISPAM amin'ireo toeram-pampiofanana maro eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga? De ny hoe mba ny mampiavaka zany ny SPAM zany de ny fananana discipline, ary ny mpianatra moa zany de voabe ara-pinoana ihany koa noho ny satria misy culte fanao isaky ny alatsinainy zany. Koa dia manentana antsika tanora izay manana ny baccalauréat mba ho tonga sotranarana. Ny fisoatanarana de efa nisokatra nanomboka tamin'ny volana jolay lasa teo, ny rentrée kosa dia any amin'ny fahatelo ny volana décembre, fa vonjevonjena moa ny toerana fa voafetra ihany toerana atao aminay araky ny fetra napetraky ny enseignement supérieur zany de voafetra ny toerana aty aminay, ka mba tsy ho diso anjara atsika amin'ny fidirana tamin'ny SPAM dia efa afaka misotranarana de mizao sahady. Volana vitsivitsy laza izay no nankalaza ny fahadimy-taona ny asany teto Madagasikara ny ISPAM. Nankalazaina tamin'ny alalan'ny hetsika maro zany, ary teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no toerana nanaovana ny fankalazana. Raha toa kosa ka any amin'ny faritra vakina karatra iny no misy ny fohibeny. Ho an'ireo gazety mpiseho isan'andro kosa indray dia arahintsika indray zao ny vaovao izay misongadina ao anatin'izy ireny amin'ity fanadihadiana manaraka ity. Mibantoerana amin'ny vaovao mivoaka an-gazety anio ny tontolo ara-politika eto amintsika, indrindra fa mahakasika ny fifidianana filoham-pirenena. Ny gazety tsika voalohany ary dia ny Ako ny Madagasikara. Mivandravandra eto ny mahakasika ny fifidianana filoham-pirenena ka kandida roa no asongadiny ny gazety Marc Ravalomanana sy i Pasteur Mayol. Trangana tsy fandriampahalemana ny seho tany Brickaville, voaroba ny vola mitentina 70 tapitrisa sy ny volamena 420 gram, ary ny hetsika mandio basy misa 430 saro ny zandary hatreto. Manaraka la Dépêche de Madagascar, mbola miresaka hatrany ny tontolo ny tsy fandriampahalemana. Zara raha misy 720 hatreto, zara raha misy 720 hatreto, ireo basy tsy ara-dalàna, voango ny mpitandro filaminana. Tontolo ara-politika sy ny fifidianana, insécurité, pluie et provocation, le processus électoral menacé. Ny gazety trihatra kosa dia mbola mitatitra hatrany ny tontolo ara-politika sy ny fifidianana. Tafam-pifidianana, kandidat telo no asongadiny ny gazety eto: Rasolofindrasolo na Idam, larana fa 4, Jean Ravelonarivo, larana fa 720, ary Solo Norbert, larana fa 720. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa, olona 10 isan'andro no voany tsimokaretina VIH sida, ary ny eo amin'ny fanondranana andramena tsy ara-dalàna, nanambara ny Alliance Vargas fa tokony hozarana ireo andramena ireo. Ny L'Express de Madagascar dia mitatitra ny fifidianana filoham-pirenena eto amintsika, indrindra fa amin'ny tsy fijereny ireo kandida, ireo olona manana fahasembanana. Ny gazety manaraka dia ny Marikoditra, mivandravandra eto: Pety, Ranjivason sy namana anorana sahana vandra, ary ny tsy fanaran-dalàna misy eo amin'ny fametana afiso ho an'ireo kandida. Ny gazety manaraka dia ny Taratra, fokotany telo ny dorandalo, may ny lisy mpifidianana
sy ny vata fandatsam-bato amin'ity fokotany ity. Fianaka ny valana retiny, tafiakatra 5 ireo olona matiny pesta, ary eo amin'ny tsimokaretina via sida, olona misa 10 isan'andro no voatily, ary fantatra fa mitondra ny tsimokaretina via sida. Eo amin'ny fiaramiasantsika amin'ny anivelany kosa no entitsika anoizana ny fotoana amin'ity antoandro ity isany mitondra anjara boriky eo amin'ny famahanana ny olana ara-politika izay misy eto Madagasikara, ny OIF indrindra eo amin'ny lafin'ny fifidianana raha ny fanazavany filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Mbola vonona hoy ity andriamatoa Rivo Rakotovao ity ny Madagasikara eo amin'ny fanoizana sy fanajana ny fifanarahana amin'ireo firenena mikambana ao amin'izany francophonie izany na ny miteny ampahana manontolo ny teny frantsay. Arahantsika ny fanazavana miaraka amin'ny Wilirany Menjanary. Isan'ny mitondra anjara borikiny amin'ny famahana ny olana ara-politika fa indrindra amin'ny lafin'ny fifidianana ny OIF ao ny filoham-panjakana malagasy mpisolotoerana Rivo Rakotovao, ary mbola vonona ny Madagasikara ny anaraka ny lamina asy ny fepetra takiny ny francophonie. Izany no nambara ny filoham-panjakana omaly alakamisy faraika ambin'ny folo ny volana Oktobra 2024 no nanokafana ny francophonie izay tanterahana any Erivan Arménie, ka tamin'ity fotoana ity no nanaovana ny famindram-pahefana teo Madagasikara sy Erivan. Le cœur de Madagascar bat en symbiose avec celui de l'Arménie. Non seulement que les villes d'Antananarive et d'Erevan sont jumelées depuis fort longtemps, mais surtout que la francophonie occupe une place particulière pour mon pays. Confronté aux aléas sociopolitiques qui sont les siens, a ainsi été témoin du rôle joué par l'OIF dans la gestion du processus électoral en cours, ayant bénéficié par là d'un appui concret et efficace. Revigoré par son retour sur la scène internationale, Madagascar a toujours entendu respecter strictement les règles démocratiques en réaffirmant devant les différentes agoras internationales son engagement en faveur de la démocratie et de l'état de droit, ainsi que sa volonté d'agir dans ce sens. Ny lafin'ny fandripalemana ary ady amin'ny fampiroroana no tena votoatindresaka sy ny foto-kevitra amin'ity francophonie andian'ny fafito ambin'ny folo ity. Anisany manatrika izany eny an-toerany ny filoham-panjakana mpisolotoerana Rivo Rakotovao. Tsara ny manamarika fa isika teto Madagasikara no nandray ny francophonie andian'ny fa 440 izay natan'ny Madagasikara tombony teo amin'ny fifandraisana eo amin'ny tontolony ara-barotra sy ny ara-ekonomika. Eo amin'ny lafin'ny resaka jony kosa indray dia nasina fanamboarana mandritra ny 90 andro amin'izao fotoana izao ilay sambo lehibe izay ampiasaina eo anivon'ny surveillance de pêche eto Mahajanga. Efa tranainy no sady efa misy fahasimbana ihany koa ity sambo ity amin'izao fotoana izao, ka tsy afaka manatanteraka ny asa izay fanao ny andavanandro mandritra ny andro izay voalaza tetsy ambony teo noho izay fanamboarana izay. Sitraka raharan'zatovo. Nasina fanamboarana ny sambo lehibe iray ampiasain'ny surveillance de pêche eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Miisa roa ireo samby ampiasainy ity asampan-draharaha iray ity, ka ity iray ity izay efa ela anotsina ahitana fanamboarana ary saika efa tsy afaka manao ny asany intsony. Anisany manana anjara andraikitra lehibe eo amin'ny tontolo ny ranomasina raha hoantsika eto Mahajanga ny surveillance de pêche, ary maro ihany koa ny zavatra amboarina arahana nambarana ireo tompona andraikitra amin'ity sambo lehibe iray ity. En principe zany ny sambo tokony isaky ny roa taona no atao carénage. Fanaona ny anti-carénage ny atao amin'izany dia manao ny entretien ny sambo rehetrarehetra, na ny coque na ny any amin'ny machine na ny amin'ny resaka électricité sy ny rehetrarehetra. Dia izay no mahatonga nanaovana ny carénage tamin'ity fa sambo ty efa elaela ihany tsy mihetsika. Tamin'ny décembre 2016 zany sambo ty no nihetsika farany, zay ny mission farany nataonay. Dia mois de mai 2017 no tokony hoe anao mission zay fa tsy nameny PMF permis de navigation intsony.
satria efa ela loatra le carénage satria tany amin'ny 2011 ny carénage ny ty sambo ty farany dia izao indray vao nisany nahazoana anazy zany nanao carénage avy tamin'ny ministre atsika amin'izao. Ny any ambany any ny Evra Viva sy ny Evra Morta, ny Evra Viva le partie any anatin'ny rano amin'ny sambo dia ny aty ambony ny superstructure dia ny tuyauterie any amin'ny machine dia ny cloison rehetrarehetra sy ny anina aty amin'ny ambony. Voalazana ireo tompona andraikitra trano fa fiara-miasa amin'ny ministera ny arena anaty rano sy ny jono asy ireo mpiara-miombona antoka aminy no nahafahana nanao izao fanamboarana izao. Ao anatiny 90 andro kosa no anatanterahana ny asa izay efa nanomboka tamin'ny volana septambra lasa teo. Omaly alakamisy fa 12 ny volana oktobra no nampahafantarina izany tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny Tafiony Botry teny Mahajanga-Be. Iverina tsika amin'ny resaka politika omaly alakamisy fa 12 ny volana oktobra dia nitoyatrany ny fampelezan-kevitra zay ataon'ny candidat mitondra ny laharana fa 520 ao anatin'ny bulletin tokana dia i Marika Ravalomanana izany. Tany Befandrina sy Bealagnana indray tany amin'iny faritry Sofia igny no nandehany ity candidat Marika Ravalomanana ity tamin'ny omaly io. Arahantsika ny ako ny zavanisy miaraka amin'ny Willy ny Menjanary. Ny tety ny faritry ny avaratry ny Madagasikara ny candidat laharana fa 520 Marika Ravalomanana omaly alakamisy fa 12 ny volana oktobra 2024 nandalo tao amin'ny tapitanana ny Antsuy, Bealanana, Befandrina avaratra, Mandritsara ary Analalava. Nanambarany ny viny amma candidat ho an'ny fifidianana filoham-pirenena azy i Marika Ravalomanana laharana fa 520. Raha hoe manifesto dia fifanekena fameza toky ny filoha Marika Ravalomanana numéro 25 amin'ny vahoaka malagasy. Tokanareo ary aho fa ny zavatra teneniko ato anatin'ity misy folo izy tontaterahako avokoa miaraka aminareo. Dia ny fomba nandrafetana azy dia zao nandalo taty aho dia nandeha nakany be manevika moa le toerana le ratsy lalana be iny le mandeha zay taty aho tadity tamin'ny herintaona angambana izy iny dia nandalo toany dia nahita koa ny lalana nahita koa reo mpandraraha reo zay mahatonga le resa voalohany ary ny zavatra atao voalohany indrindra maika eto ambanja aloha dia zao hoe amerina indray ny fandrealemana amerina ny rafi-pitsabona amin'ny ambara tonga rehetra iantohana amin'ny fahasalamany vahoaka malagasy sakanavaka mihitsy eto Madagasikara tsy maintsy amboaritsika fahasalamana tsy maintsy ataontsika manarakaraka teknôlôjia mihitsy io fitsabona io. Manana foto-kevitra sy ny vina mampiavaka azy ny candidat laharana fa 520 raha ny nambarany mbola mitohy ny fampelezan-kevitra ataon'ny candidat ity mandra-pahazahoany ny fandreseny raha ny nambarany. Nanakoako no tao amin'ny faritry Sofia tamin'io fotoana io Ravalomanana Marika zay laharana fa 520 ao anatin'ny bulletin tokana. Mbola tamin'izay andro ny omaly alakamisy fa 12 ny volana oktobra izay ihany mbola hijanonantsika ny any amin'ny faritry Sofia igny ny candidat mitondra laharana fa 12 ao anatin'ny bulletin tokana ihany koa nanatanteraka ny fampelezan-kevitra ho azy dia ny candidat Hery Rajonarymampianina Rakotoaromanana Martial izany. Arahantsika ny fanazavana. Candidat fa 12 Hery Rajonarymampianina ny porofony ny vahoaka tao mampikony fa mbola mila ny candidat laharana fa 12 izy ireo avoromaro ny ponina teny an-toerana nanatrika ny fampelezan-kevitra nataon'ny candidat laharana fa 12 Hery Rajonarymampianina. Tonga teny ihany koa ireo sojabe nanome tsodrano ho an'ity candidat ity ary nangataka ny hanohizany amin'ny fampandrosoanan'ny Madagasikara. Efa misy ny vita ary maro no mbola atao raha ny voalazany ity candidat ity atao amin'ny tanànany mampikony. Na dia lavitra azy anareo dia teteny aminareo fa maheno anareo ny filoham-pirenena tamin'ny iziny azy
mahafantatra ny mahazo anareo ny filoham-pirenena, mahafantatra ny fahasairana anareo. Ary anisany anankiray izay manahirana anareo dia ny fandriam-pahalemana. Ny fandriam-pahalemana zao nefa nytiako lazaina anao. Maro ny miaramila antsika sy ny zandary sy ny polisy fa tamin'ny androko zao no nanomboka naparitako ireny tompo miaramila ireny satria mila an'ireny ny vahoaka. Mila milamina ny vahoaka miasa, mila milamina ny vahoaka matory, mila milamina ny vahoaka mianatra, mila milamina ny vahoaka mamokatra. Ary zany no fanamby ataoko aminao androany. Hitondra izay fandriam-pahalemana izay aty aminareo, hitondra fampandrosoana aty aminareo, anome jiro, anome rano, anome lalana, ary indrindrindrindra anampy ny mpamboly aty aminareo. Te aprisika anareo aho, ianareo no tena voalohany amin'ny fambolena tongolo, ianareo no tena voalohany amin'ny fambolena le blaka izy ireny, lojy fotsy, tohizo be dia be ny tsena, zavonina ny varotra izay vokatra rehetra tokolasy tokobavy ampitomboy ny vokatra izay mahatsara ny fiainareo, izay mahatsara ny fiainan'ny firenenako tokolasy tokobavy. Efa napetraky ny vahoaka tamin'ny candidat larana faharoambin'ny folo Herazo Anarmampianina ny fitokisana hatramin'izay, ary mbola namngataka ity candidat ity ny ametrahan'ny vahoaka fitokisana amin'ny fitantanana ny firenena. Raha ny nambarany tao Mampikony ny fahafito ny volana Novambra ho avy izao no fotoana ifanomezana amin'ny vahoaka amin'ny fotoana ny fandatsaham-bato. Zay ny hetsika fahabelezan-kevitra ny ataon'ny candidat mifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena larana faharoambin'ny folo Herajo Anarmampianina Rakotoarimanana Marsial tany amin'ny faritry Sofia tao amin'ny distrikany Mampikony no nanaovana n'iny fahabelezan-kevitra iny tamin'ny omaly alakamisy faha 1 ny volana oktobra verina vakina amintsika indray le filazana teo. Mitady vendeuse efa zadrara eo amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 70 taona. Atsoiny Laratarby 032 07 763 67 na ny 034 79 137 72 na manatona mivantana ao Mangarivotra mivarotra Occasion de France akaikin'i Jesosy Mamonjy. Vaovao irasam-pirenena misongadina ny zava-misy any Turquie izay mafampana ny hetsika ny tolona izay ataony vahoaka amin'izao fotoana izao any toerana satria dia nidina andalambe ny vahoaka any Turquie tamin'ity androany ity fa tia fantatra ny marina momba n'ilay nahafaty ny mpanao gazety saodiana izay nisy namony tao amin'io tanàna io. La Turquie détiendrait les preuves que le journaliste saoudien Jamal Khashoggi a bien été interrogé, torturé et assassiné avant d'être démembré au sein du consulat de l'Arabie Saoudite à Istanbul. Des vidéos des Matnis namun tan Turquie, ilay panao gazety Jamal Khashoggi omaly zay teratany saodiana. Niteraka sa vorivory zany ankehitriny satria samy manana fomba filazany vahoaka mikasika ny nafaty ny mpanao gazety io. Ao ny milaza fa raha nandeha niatrika fanasana tamin'ny soram-panambadiana io mpanao gazety io dia nisy namono ka voaroroy amin'izany ny tompona andraikitra tamin'ilay soram-panambadiana. Ny sasany milaza fa niparitaka avokoa ny oronan-tsary sy ny oronam-piamiafina no entiny mpanao gazety io ka tokony efa fantatra amin'izany ny olona namono azy. Nidina an-dalambe avokoa ny vahoaka turka nanao fihetsiketsehana nitondra sora-baventy misy soratra hoe aizy Jamal Khashoggi izay nisy namono.
manoloana izany nidina tany Turquie ny filoha Amerikanina Donald Trump androany ary nanadiadiny zava-misy ary nilaza izy fa tsy maintsy hita ny marina mikasika io raharaha io. Nanokana vola ihany koa ny fitondram-panjakana Amerikanina amatsiana ireo mpitandra filaminana hitady ny marina amin'ny famonoana ity mpanao gazety ity. Trump est allé jusqu'à dire que l'affaire... Fanadidiny Adriel Brice no narantsika teo amin'ny sariny France 24 tamin'izay vaovao iraisam-pirenena izay. Mifarana tretony koa ny vaovao ho an'ny tapany voalohany, misy ny tapany faharoa amin'ny valora alina indray no anarantsika azy eto amin'ity radio telenakay ity zoma fa 12 ny volana oktobra 2024 mankasitraka atsika tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany nisafidy ny vaovao teto amin'ny radio telenakay tamin'izao antoandro izao. Misaotra ihany koa ny namana mpiara-miasa izay nanampy ka nahafahantsika nanolotra anireny Antsipria mbovao teo ireny. Fotoana mitrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko. Mora prindreny faribova fitaovam-pianarany mpianatra amin'ny vidiny hafa mihitsy. Prise PSL rentrée scolaire. Manabatonga ny fidiran'ny mpianatra. Zay ho amiraina ny vidin'entana ao mora prix. Ho potipotena tsy misy ohatrany ny vidin'entana ao mora prix ao. Mandrabatonga ny fidiran'ny mpianatra. Faribobe! Mora prix. Complet ny fitaovam-pianarana. Maro karazana azo safidianana tsara toy ny cahier, stylo, cartable, gourde règle, compas, équerre sy sisa tsy voatanisa. Sy lany andro vesivesitsony ianao fa ho hitanao avokoa sy rehetra ilainao. Ao amin'ny mora prix fitaovana raitra. Manara-penitra nefa azo atao tsara ny vidy. Ao amin'ny mora prix. Masy billet tombola mamem-pona sy rehetra vidy. Billet tombola mety sahoana loka guavana. Luka voalohany moto scooter, luka faharoa écolazy mpianatra iray mandritry ny herintaona, luka fahatelo kit scolaire mpianatra iray mandritry ny herintaona, misy ihany koa t-shirt telopolo, casquette telopolo sy loka maro samihafa. Ny fisarihana dia ataon'ny police de jeu miasabotsy 29 décembre devant l'hôtel de ville manomboka amin'ny rona tolakandro. Tongava ry mividy ao mora prix devant ny fiangonana katolika Mahabiby na ihany koa ao mora prix Mangy devant l'hôtel Madame Chapeau. Ao mora prix mbola azo atao ny vidin'entana raha mitamin'ny hafa. Mora prix mora cahier, mora prix mora entana. Mora prix mpivarotra fitaovam-pianarana amin'ny vidin'entana tena mora manoloana ny Eglizy Katolika Mahabiby sy eo amin'ny hôtel Madame Chapeau nanolotra anao teo.